Io indray ny lohatenin'ny rakikira vaovao an'i Samoela tao aorianan'ny zana-bahoaka. Efa telo taona sahady tokoa mantsy izay no nivoahan'iny rakikira nankafizin'ny maro iny ary raha ny tena marina dia mbola tsy afaka ao am-bavan'ny maro mandraka ankehitriny ry hafaliana ry folaka ihany indrindra moa fa rava sy ireo maro samihafa nandrakitra iny vokatra iray iny. Na dia izany ary anefa dia tapa-kevitra ihany ny tarika fa hamoaka vokatra vaovao indray, koa dia nifampitaona teto Toamasina, na ny marimarina kokoa teto amin'ny Calypso Hotel Toamasina ry Samoela sy ireto mpiara-miombon'antoka aminy ny volana janoary 2013 hiatrika ny fandrindrana, ny fianarana ary ny fandraisam-peo ireto hira vaovao be an'i Samoela ireto. Fitiavana malaza be dia samy kopy daholo. Tonga teto avokoa araka izany ry Roger, ry Mika, ry Eric, ry Mamy, ry Dovic ary ry Rainitelo sy ireo teknisianina maro isan-karazany avy ao amin'ny Bemozika handray feo sy haka sary ity ketrika vaovao be ity. Efa ela ihany tokoa mantsy no niandrasana ity fotoana ity fa na ireo mpiara-miasa sy mpanona toy ny Alliance Française sy ry Bateau Ivre aza dia efa samy tsindrindaona avokoa. Roa herinandro ny fampitolomana eto koa dia tsy mahazo mifandao fa dia miara-mifanjohy eny lalandava. Manomboka eny am-pisakafoanana maraina io, mitohy eny am-pianaran-kira ka mandra-pody masoandro mihitsy ary, ary dia tohizana hatrany hatrany mandra-pahavita ny fandraisam-peo. Sabotsy ny andro, palika masoandro, faly aby ny olo. Raha te hahafantatra an'izany ianao malala, tsy mila miantsoantso zany. Efa hainao hatry ny ela, ilay Samoela Samoela, mbola aminao manantena ô. Raha te hahafantatra an'izany ianao malala, aza lany andro manontany. Nahafana ny famerenana ary tsy lany ny adihevitra ny amin'ny hoe izao no nanaovantsika azy sy ny hoe tsy aleo atao an'izao. Samy te hanome ny tsara sy ny kanto avokoa mantsy ny tsirairay mba hahazahoana vokatra tsara sy iraisana. Ka mitohy hatrany izany na hatreny an-databatra sy hatrany am-pandriana mihitsy ary. Za hiaraka aminao Maty ara tsisy anao Eto mahoanao malalako Ho andefimandrinao Reveko anao malalo Manja malasa talatalaza Afanenilanao malalako Ilay tompon'ny hafanana. Na mafy toy izany ary nefa ny kandra teto dia tsy adino akory sanatria ireto fialam-boly sy fitazam-batana isan-karazany natolotry ny Calypso Hotel sy ireo mpiara-miasa amin'ny Bemozika hafa. Raikitra teto ny lomano, ny kotrakotrana samihafa ka hatramin'ny billard sy ny pétanque mihitsy ary. Tonga tsy niarahaba dia fa hitako maty Tanisy indray ny ratsy vitako Ifonako marina mafy Maty ahy Jesosy ô Maty ary anjely kely izay tsy foko Raozy matsilo kely nokoloko Ifonako marina mafy Maty ahy Jesosy ô Maty ahy, maty ahy, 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 maty ahy Jesosy ô Ho toy izay dia tapitra ary vita tompoko amin'ny filazan'i Samoela azy ny anton-dia taty. On nous a toujours dit que le jour viendra. On nous a promis que le bonheur y sera. Et à chaque fois, on était là. On a voulu, Samy on a afa-po ny tout rehetra cru, teto koa on a dia tout vu. anjarantsika mpankafy indray izao no manjifa sy maka fafiny amin'ity vokatra vaovao be ity. Ary enga anie ka mba ho tonga amin'ny itiavantsika azy ity mahadomelina ity. Ary irinay ny mba samy ho sarotiny isika amin'ny fisian'ireto mpanao hosoka tsy mahataho-tody ireto izay efa sady omena fampitandremana sahady rahateo koa. Zay le revintsika roa iny e, zay le mety amintsika roa iny e. Kopy enao, mirevy enao, tiako enao, milay enao, mankalaza anao zaho. Zay le revintsika roa iny e, zay le mety amintsika roa iny e. Kopy enao, mirevy enao, tiako enao, milay enao, mankalaza anao zaho.